Ahoana sefo a? Vonoy mihitsy izay. Fa aiza ny casque là azafady? Za tsy mitondra casque sefo fa maika be aho dia adinoko any an-trano. Zay ilay tsy mety. Efa tenenina foana nareo hoe mila manao casque rehefa mitondra moto. Tena za nge tsapa sefo mahatsapa an'zany tena hoe tena mila casque mitondra moto tena marina ny anao fa adinoko le izy amle maika be e. Elah nga tsy maheno mahamay aloha. Tena mahare mahamay ihany aho ka. Anao zany tsy vitan'ny mahamay nefa raha accidenté elah de vaky ty lohan'lah ty. Azon'lah? Fitondrovana an'lah nge zany e. Marina Tsy hoe zany zay sefo. kosa no kizitina e. Azonao? Tena azafady rangahy sefo fa adinoko Mila any manao an-trano. casque elah a. Hay miverina ao aho tena hitanao fa tena miverina fa mitondra casque sefo. Tena azafady fa tena maika tsy haiko hoe manao tsinontsinona anareo sefo a. Ah, merci sefo. Aza fanambanimbany an. Ah, tsy any marina izany. Zay. Ok, avy eo sefo. Ok. Ah. Aiza ary izany sefo za zao maika be mihitsy kely sefo. Ah, ianao ndray io ah. Salut ah. Salut an. Ah, tena sefo. Ary tena milay kosa ny Fa hainao ihany fa za hoa tsy maintsy manara-dalàna, manara-penitra mihitsy. Zao Ah. zao no tena milay. Ah. Zao importé an. Importé tsisy eto io, tsisy eto io sefo, io tsy plastique io, amle tena miaritra Tena io mety sefo a. dora mihitsy ialahy sefo. Ah. Ah, tena manara-dalàna be. Hono fa aiza misy an'ity ty? Za mba te hividy ohatran'io ko. Any andafy no nakako an'io fa calme fa hitondrako anao sefo a. Zao no tena Mafy a. Ah, tena manenina mihitsy zany sefo. Kay aoka sefo ohatran'ny sao dia marary be a. Mba sefo any. Ah, afaka mandeha sefo a. Ah, importé mihitsy mikasika an'lah a. Tondrako ianao. Raha ohatranao zao mety ohatra tokony manao ohatranao daholo zao ny olona Zay mihitsy sefo. Tokony ohatranà daholo ny olona rehetra rehetra rehefa manao an'ilay casque plastique ireny sakafo. Sady zay Ah. ty mana vita plastique tena vy an. Ah, ah. Rehefa mangateta dia hitan'ny sefo dia eto misotro rano. Ay! Ah, zay le izy. Ah, fa ty afaka atao ato koa ty. Hitanao fa io zany le style amle rano io rehefa mangateta. Tena oui, Ah. tena vy. Ah, zay sefo, zay sefo andeha hamonjy ny vady aman-janaka aloha. Peranga. Courage ianao ah. Zay ah. Ok sefo ah.